plasy tongovavy a dia irosotsika amin'ny fandraisana ny vahiny a eto amin'ny radio antsiva arahanao ihany koa amin'ny tambajotra serasera youtube izao fandarana manokana izao a andraisana ny ramatoa saoly mampionina raha mahafalisoa izay filoha nasionaly ny ampela mijoro miarabanao ramatoa filoha nasionaly voalohany indrindra dia faly miarahaba ny mpijery ny mpiaino any tokantrano tsirairay avy fa roa manarakaraka izany dia miarahaba anareo koa ato amin'ny radio atsiva ara-paina manokana mesemicel tompolasy tombavy isika rehetra ihany keo ampanajana no iarabanantsika anasanantsika rehetra anaraka izao fandarana izao ampela mijoro inona moa zany ny hoe ampela mijoro a nahoana no ampela mijoro ihany keo ny anarany a inona no antom-pisiny ny ampela mijoro dia alao tsotsoriko fa zavatra efa tiako natao hatramin'ny ainako zany le izy zany hoe taloha dia hatramin'ny fahazazana niditra amin'ny fahatanorana niditra amin'ny fahalebiazana dia tiako ny mijoro za zany ny vehivavy a nametraka hoe hijoro inona moa ny atao hoe apela mijoro a dia tsy vita fotsiny hoe mijoro amin'ny tongotra dia mandehandeha tsy vitan'izay fa ny apela mijoro a dia eo amin'ny soroka mipetraka eo ambonin'ny loha ary eo anatin'ny loha dia mampiasa tsara ny atodoa anao zavatra ho tsara ho mendrika ny firenena ho tsara ho mendrika ny ankonana ho tsara ho mendrika ny mahavehivavy izay mahavehivavy zay ny andeha hidirantsika ny apela mijoro zany raha ny tena izy a dia manana tanjona ngeza lehibe dia lehibe dia ny hoe apela mahifankaty mifanampy mifanohana mifampizara mifampianatra sy ny sisa maro misy boky anankiray zay boky efa nosoatako dia miainga amin'io boky io daholo a ny zavatra ataonay apela ary ny tanjonay dia hoe tsisy ampela intsony hiteny hoe tsy manam-bola fa raha ny tianay dia manakarena daholo ny apela fa kosa ny tena tianay dia hoe tsy hisy ampela intsony ary zay ny tanjonay tsy hisy ampela intsony hijalika hoe tsy manana hohanina tsy manana hosotroana tsy manan-kividianana fa miasa ny apela dia mila manam-bola ny apela mijoro apela mijoro amin'ny lafininona moa zay raha matoa filoha nasionaly andray fahefana ve zany ianareo any anatina tontolo politika sa amin'ny sehatra inony zay hoe hijoroanareo zay fiteniko matetika fa nano filopoko tany ary tsy nieritreretiko ny dikan'izay a dia hoe ny apela mijoro a dia ao anatiny rafitra hijoroanay dia tsy manao politika ny apela mijoro tsy manao politika politicien na politicienne fa mijoro kosa eo amin'ny fiainana mba anana fahafahana matetika dia napetraka ho fanaka malemy ny apela tsy fanaka satria tsy etanazo batabataina izy fa izy kosa hijoro anany fiainana kanefa namana ny fiainany ary izy apety ny fiainana eo amin'ny sehatra ara-pokotany eo amin'ny sehatra ny fikolokoloana fanampianany reny zany a eo amin'ny sehatra ny fivelomana isan-karazany zany a eo amin'ny sehatra ny fitezanany sy fanomezana tsara ny fanabeazana tsara ny ankohonana zany a sy ny sisa zay voarafitra ao anatin'ilay boky zay efa nisoatana dia izay ny tanjon'ny apela ny apela tsy manao politika misy any mantsy ny antsony hoe apela manao politika tsy fantatra na nivoaka avy any tokoa ty hoe apela mijoro ty oviana tokoa moa nijorony zany ampela mijoro zany araka ny efa nyteneniko dia hatramin'ny fahazazako no nofinofo zany miditra fahatanorana araka ny efa nyteneniko teo ary miditra amin'izao fotoana zao taloha dia hitatsika any amin'ny youtube amin'ny groupe petini amin'ny œuvre sociale ny asa rehetra ilako tsy ny lay teny vahiny ny asa rehetra zay nataoko zany hoe miaraka amin'ny raha ndeha tsindriko fa raha teto amin'ny firaisana fahadimy misy ny sekoliko a dia efa vitako daholo ny epp rehetrarehetra misa 7 ary mifoko tany 7 vita zany ka zavatra natao tamin'izany dia zao manome toromarika sy fanananana an'ilay olona
ary rehefa mamety romarika sy fananarana an'le olona arak'izay fantatro de mizara fanomezana be diabe tsapako nefa fa tsy nety zany tatio ariny satria faly le olona mahazo an'iny de vitatreo ka nitakevitra nindrana ny oabolana sinoa hoe omeo aranjony zahay anjononay fa tsy ho avy atrano de omenatrony foana zay no natonga anay a nanangana ny apela mijoro zany hoe mijoro tena havita tena ny apela mijoro tena mba hanambola ny apela satria ny vola ny ozatry ny fiainana entina manohy ny akaben'ny ampandroso na eo amin'ny firenena na ao amin'ny tokatrano na ao amin'ny sehatra fikolokoloana sy fanabeazana fitezana ny ankizy dikan'izany amorona sy anangana orinasa ve ny ampela mijoro ampananasa n'ireo vehivavy ahafahany mivelona ahafahany mamelo tena ihany keo ny apela mijoro de araky nefa filazako araky nefa fiteniko de miteny aho hoe arakaraky ny fahaizana ananan'le olona na ny zavatra ainy no entiny ny apela mijoro no entinay nitarika mba hoe ivoaran'ny fiainany arakaraky iny zany nivoaran'ny fiainany ampifaliana zany no midika fa iny apela mijoro araky nefa lazay koa za de hoe manana tanjona nijorony de mba hampaleo tena azy tsara ametraka ny lohany ipetraka eo amin'ny soroka araky nefa lazaiko ametraka ny sainy ivoatra anao zavatra tsaratra ny atrany ny apela mijoro de araky nefa lazaiko tao de tsy manao politika zay fa zahay kosa ny zavatra vitanay tsara ohatra zay rehefa mety manko fiainan'ny olona de rehefa ampy ny vola eo am-pelantanan'ny olona isam-pokotany de manampy ko zay ny fokotany mba manao zay zavatra vitanay mba manao ny lalana matididiniky eny an-tanàna zay zareo nge zao ty nataonay tany fianakatso hoe manao ny asa tokony mba andraikitray amin'ny fanjakana fanjakana ny apela mijoro koa zany tsy miady amin'ny mpitantanana mpitondra fanjakana fa de manohana manampy ary zay ary matsapa hoe rehefa mifankaty daholo ny fokotany anankiray mirindrany ao anatin'le fokotany anankiray mety ny inony ty fiainany ao anatin'ny fokotany anankiray za mino za manantena tsy hisy tsony ny dalo a tsy hisy tsony ny rehetrarehetra fa iray monina ny olona miverina ny fiainana tany aloha zany ny olona tsirairay zay zany ny ataoko hoe ny apela mijoro tsy za akory ny lafatra tsy za mifanapelana fa anisany kosa tsy maintsy mitondra ny apahana didikely miandro hoe inona ny netinao teo amin'ny firenenao tamin'ny andro nahavelomanao apela ny resantsika ny asandalo nefa ho an'ny lehilahy aiza ho aiza ny mety ifandraisana zany raha matoa front national satria ny lehilahy no manao ny asandalo sa misy vehivavy ihany koa mety tafiditra ny anatin'ireny efa zavatra mba zava-tsotsotra tokoa zany tokony hazavaina rehefa manana ny ampy ny olona tsirairay avy ny ampy teneniketo hoe saty de manan-karena daholo ny olona saty de manan-karena daholo ny apela fa kosa rehefa manany ampy ny apela inona moa no mahatonga ny dahalo ny tsy fisiny ny tsy fananana fa rehefa manany ampy ny apela ny ankohonana ny vehivavy ny tokatrano de mazava ho azy fa ireo apela reo de mahafantatra ny olona ao anatiny ao anatin'ny fokotany raha ohatra misy fokotany aveny amin'ny afaka miditra ao amin'ny fokotany de fantany iny olona iny avaiza moa ny dahalo olona avany lavitra be any re de avita anafika ary lavitra be ary fa mifankalala daholo any ngareny olona reny zay no mahatonga hiteny hoe rehefa milamina ny fokotany milamina ny fiainan'ny olona ny ainatsika nge zany taloha tainombo vadika ary tsisy mangalatra noho nino noho ny filamina ny fiarahamonina de midika zay fa raha mbo voaverinay apela zay filaminana zay de zava-dehibe eo anay hoe mba navita apahany teto amin'ny firenena rehefa miresaka hoe ampela fianaratsoa foana ny voaresaka ao anatin'izay satria fiteny avy an'ny fianaratsoa zany apela zany ho an'ny fianaratsoa rery ve samy sandrahaka atraizy zany hoe apela mijoro zany raha matoa front national namorona anazy ny tao fianaratsoa ny sy ay zaka nena ny foibe ny eto an-tananarivo eto amin'ny école petini
tany izy natao tamy voalohany fa noho ny fangatahana be deaibe loatra de nakana hoe andao ataotsika eo Antananarivo de miangona eo taolonay ny avari ny avatsy ny avatsinanana ary ny apela tsy manavakavaka tsy manavaka foko tsy manavaka fivavahana tsy manavaka amy sehatra rehetra fa eo noho izany efa natsanganay ny apelana fianaratsoa jereo ngery atao amaronay be dibe natsanganay ny apelan'ny Atsirabe de jereo nge ny amarony natsanganay ny apelana Antananarivo jereo ny amarony ary zany drafitra ray boky ray zay misoratako no mifehan'ireo apelareo no mamola volan'ireo apelareo ary ny ao anatin'izay de toetra tsara avokoa no entin'ny apela miaina no entin'ny apela mijoro no entin'ny apela manao ny zavatra rehetra zay no natonga ny hoe novaina fotsiny ny vocabulaire ny vocabulary ataotsika amin'ny teny malagasy tsara ny voambolana fa nataotsika hoe apela vehivavy ihany ny dikan'izay ka ny vehivavy de manerana n'izao tontolo zao maneran-tany ao anatiny koa Madagasikara. Ramatoa flo nasionaly inona re tompoko mety hoe asa mivaingana natao natonga hoe resy lahatra tokoa ny vehivavy niditra ao anatin'izany hoe ampela mijoro zany inona le tena nataonareo? Voalohany indrindra ao anaty fankatiavana ny asa ataonay fankatiavana zany zava-dehibe indrindra ary ao anatin'ny boky io de mamariparitra nylay vehivavy zany ny asa ainy ihany no ampivoarina ho tsara de izay asa ampivoarina ho tsara zay asa ainy zany ninona asa ainy de inony ampivoarina ho tsara de manatsara ny fiainany zay natonga an'ireo vehivavy be dehibe reo ao maesa tanana ve izy ampivoarina ho tsara zany mahay mamboly ve izy ampivoarina ho tsara zany mahay an'izao rehetrarehetra zao ve izy ampivoarina ho tsara zany ary zay fivoaran'izay de voarafitra ao anatin'ilay fiarahamanao zareo nge valy tanany miverina am'ilay fiainana taloha mihitsy androantsika anetsany aniny de reo izy fa miara-manetsa raha pitsika atao tsisy vola ivoaka izana zany tsisy vola ivoaka any am'ilay apela fa mifandray ny olona zay any ataoko hoe tsy isy ndalo matahotra ndalo olona efa mifandray daholo ny tanàna inona tsony moa tokony hitsofohany taloha ny olona manambola ny olona manana hoanina de miaraka daholo manao an'izao de reny fa miaraka manao an'izao de reny fa miaraka manao an'izao de reny fa miaraka de ohatra napetrako aminy rehefa manao zavatra anao ka mametraka ny manao anao ka mijoro amin'ny teninao ka manana fiezahany ianao tsy mandany fotoana ny zavatra tsisy fotony ianao tafity ianao zay. Misy fiofanana omena ve sa raisina ve zany ao anatin'ilay hoe ampela mijoro sa hoe ahoana ny fomba ifampitondrana ao anatin'izany fikambanana zany? Ny apela mijoro de efa fehan'ny lalàna ary io lalàna io de natao an'ny rehetra tsy natao amin'ny mpitarika ihany fa natao amin'ny miaraka miasa le hoe taritana manko ohatran'ny vocabulary sarotra hoe soritina zany taritana fa hoe ampivoarina le olona ary ny lalàna de natao iraisan'ny rehetra voafehan'ny lalàna zany izay rehetrarehetra ao anatin'izay misy mifampifanana zany hoe anatsarana anoizana mpandrosoana zavatra ataon'ny olona kiray de atsofoka amin'ny fanatsarana rehetrarehetra andeha omeko ohatra fotsiny hoe ohatra zao eo amin'ny inona moa ny endrika mpanampy atrano de le mpanampy atrano zao tsy mitovy am'le mpanampy atrano alailain'ny olona tseloha de karamaina mora kely reny fa ny mpanampy atrano de asa takiny asa rehetra hoe andeha hiasa birao andeha anao an'izao io mpanampy atrano zany da zay nentsika alaina fotsiny tsotsotra ohatra de hofanina izy amenany toromarika rehetra zao ny andraikitrao zao ny lalàna ra-panjakana miandreo zao ny tombontsoanao amin'ny mampiasa anao zao ny rehetrarehetra zao ny mamaritra anao ary avoaka amboninahitra reo omena diplôma reo de mangataka an'ireo aty aminay indray ireo vonina anaraka an'izay lalàn'izay le mpampiasa anaraka an'izay lalàn'izay de milamina tsara zany izy tsy mieritreritra zany izy hoe nde angalatra atao anatin'ity tranonyty olona ampiasaiko tya
tsy afaka iasako tya tsy afaka anao an'izay satria izy koa fa voafana tsara voafeny lalàna izy andeha anaovako toetra ratsy ny zanak'iretolona reto tahaky ny fahita am'izao fotoana zao hoe entina angalarina ny zanak'olona anao trany tsisy zany zay satria le olona efa voaofana mipetrapetraka tsara ary mipampiasa koa de alohan'ny andrasana an'ireo olona reo de apetraka fa tahaky ny asa rehetra reo ny ataony tsisy fanambanina ao mipetraka zavatra rehetra miaraka ny olona mandeha ny fiainana zaka ny fahifamividiny malagasy hoe le maka an'izay mpanampy atrano zay any amin'ny apela mijoro satria raha izay tokoa tatahaka ny ahoana ny mendriky ny karama ho raisin'ny mpanampy atrano voalohany indrindra aloha ny mpanampy atrano miainga avy atao amin'ny apela mijoro de tsy olo latsaky ny simigy tsy olo latsaka mihitsy ny simigy ahoana moa ny andikako ny simigy amin'ny karama farany ambany karama farany ambany fa ao kosa nefa misy tsika inge raha mampiasa olona de raha tsy fanabe ihany ndraindray raha mampiasa olona de raha tsy fanabe ihany ndraindray tokony ho fantatra ny asa ataon'le olona anasalamba sy pasoka fotsiny ve izy zay anankiray betsaka sa ho kely no sasany amin'ny firy izy ny tokony niditra amin'ny firy izy ny tokony irava misy zay fotsiny ny ataony de vita hompahandro fotsiny ve izy de ohatran'izay de anao an'izao fotsiny ve izy mpikarakara zazakely fotsiny ve izy de anatitra mpianatra sy akampianatra sy ohatran'izay mba hisiny le fa ianao zany mampiasa olona mikarama kely anjehan'le mpanampy ny makampianatra enjehan'le mpanampy ny manasanamba enjehan'le mpanampy ny mahandroanina enjehan'le mpanampy ny zavatra rehetra de aveo anao mitabataba raha misy ny tsy mety inona ny antony satria tsisy olona vita anao an'izany rehetrarehetra ka irindra ary ny rao le izy oaka koa ny mpampiasa ivelatra ary ny apela mijoro tsy hoe mpanofana mpiasa trano tsy zay fotsiny ao anatin'ny sampana izay mpiasa trano mpanampy atrano zay fa be de be ny ao mpanao asa tanana ao mpanao an'izao ao mpanao an'izao samy arakaraky le asa aioa ny amoronana asa sy anatsarana an'le olona ohatra zao mpanampy atrano nefa ndraisitsika ohatra teo mpanampy atrano zany de raisitsika hoe tsy ho tabatabaina amin'ny zavatra tsisy dikany fotsiny fa samy mifanaja na ny andaniny na ny akilany zay zany zao ohatra anankiray fa ao koa ny mpanao asa tanana de diavana hevitra koa izy andaotsika anao foaka zay zao de efa manao asa tanana zareo nge reto ahona be de be efa vitanay reo fa misy mpividy daholo reo mahazo vola ny apela mahazo vola ny apela de ny vola de tsisy makaty amin'ny fikambanana fa n'le mpanao azy zany hoe sady mamokatra zany ny apela no mikaroka asa ataony amin'ny fikaramana tahaka ny karama rehetra zay no izy zay no izy ny tanjona zany de tsotra be hoe tsy hisy ampela intsony ka ilaza fa tsy anam-bola rehefa vitanay ny fotoana zany hoe tsy niala tam'le hoe mizara sy manome fotsiny de vita iny de de tsy mianao am'le olona tsony ny tenako fa zao kosa de hoe hitanay foana ary zareo ary zay e tsy mianao amin'io nanangana koralina ndraiky zay mba irahanay faly de manao etsika zay ohatra miasika koraly ivelan'ny fiangonana ve zany ivelan'ny fiangonana ary zay nefa nanaovako teo hoe ny apela tsy hoe tsy mifidy hoe atona zao na manao an'izao na manao an'izao mpanao politika na manao an'izao tsy manao an'izay ny apela fa tena hoe miray de mba indray zao na manao lanonana zay de mba mihira manao zay afalifaly fa tsy hoe mitady vola fotsiny ihany koa eo sehetry ny fiariny zay raha mato filo nasionaly fa manahoanany hoe apela miatrika an'izany tokantrano zany koa anisan'ny voaofana na ifampiresahana ihany koa ve zany hoe ampela any anaty tokantrano zany eo ndrindritsika zao zay ny tena tanjona ny apela ny anaty tokantrano ny apela ny anaty tokantrano de mazava ho azy fa ny tanjona hoe atao de any am'le hoe ahoana ny akonana mirindra koa arindra koa ny ao anatin'ny akonanao
tokantrano samy manany azy tokantrano samy ary mitokantrano tsy vola fotsiny ihany na eo mitobaka ny vola kanefa tsy milamina mifandrindrano ny fiainana de tsy mandeha ny tokantrano de zay no mahatonga na iteny hoe ny tokantrano ihany koa de vovolavola ireo tanora zay manofana an'ireo tanora ihany koa zay tanora alohan'ny fanambadiana zany hoe manomana an'izay koa zay a de mena itoromarika efa ampianarina mihitsy anaty trano mihitsy a de ohatran'zao fandaminana de efa mazavy azon'le tanora ary zay koa manao an'lay fampifadiana inona moa ty mariazy faobe fisoratana faobe de aolohany anaovanay ny fisoratana faobe iny a de mena iny toromarika tokony iainana ao anatin'ny tokantrano fiarahamonina mandringa ihany ve zany raha mato Front National raha toka ny vehivavy a mahazo ny fiofanana any anatin'ny tokantrano kanefa ikambana amin'ny lehilahy zay tsy nofanina tamina inona na inona magnan'zay fanontaniana zay tsy mandringa ny valiny tsy mandringa ny valiny raha malala mako fa ny lehilahy de vitsy eto ambonin'ny tany mihitsy raha mihoatra ny vehivavy ao anatin'izany Madagasikara ny lehilahy zany de mametraka ny fiainany a hoe izy mitsara tare ka tonga le oabolana hoe lehilahy tsy mba ratsy rehefa ratsy de ratsy nalàna vavy ary ny ratsy aminao a tsy ratsy amin'ny hafa ny ratsy amin'ny hafa tsy tsara tsy ratsy amin'ny endrika ve sa amin'ny sehatra rehetra amin'ny sehatra rehetra tsy mitovy ny tsara amin'ny olombelona kanefany a ny lehilahy de nanasongady tena zany hoe nanambony tena zany de am'izay fanambony tena zay a mieritreritra ny lehilahy afaka mampirafy be tebe mieritreritra ny lehilahy afaka manao an'izao mieritreritra ny lehilahy afaka manao an'izao zay tia ny lehilahy atao zany de eritreretra ny lehilahy atao ny dika an'izay de hoe andeha aloha ny vehivavy no hofanina tsara de rehefa vohofana tsara ny vehivavy a de mihiratra ho azy ny sain'ny lehilahy ao anatin'le tokantrano fa misy koa ny akohovavy maneno fitenenana ny vehivavy somary mife tokantrano sy mifeny vadiny matoa misy zavatra zay de tsy nisy n'le fampiofanana fa rehefa nandeha le fampiofanana de milamo ataholo zany rehetra zany fa kosa nefa eo amin'ny mahavehivavy ny vehivavy de matetika ny vehivavy avo feo ohatra anao zao hitanao Michel tany Andriamatoa Michel fa avo teny ihany a zany tsy midika hoe akohovavy maneno zany a fa ny lehilahy kosa sao de diso fandraiky enao zany ingedy avo teny kanefa alohan'ny nakanao an'le vehivavy inge tokony hita hoe ohatran'izy amin'ny feoany sa ny nanaovana ka rehefa tsy mety nyana de lasa hoe akohovavy maneno rehefa mifandrindra ny olona rehefa tafiditra ho ale hoe mahay mifankatia ny apela mahay mifanampy a mahay mifanohana mifampiaro a sy ny sisa ao anatin'le boky de tafiditra ao a zay rovana an'izay hoe tsy maneno ny vehivavy apela mijoro tsy manao politika saingy kosa ve ianareo anisan'ny mba miaro ny vehivavy manana andraikitra eo amin'ny tontolo ara-politika fitantanana ny firenena matoa ny apela mijoro tsy niditra misehatra politika tsy hoe tsy mahay politika akory fa tsy te hiditra mihitsy fa zay kosa manaiky am'ireo vehivavy zay ny safidy ao amin'ny sehatra politika ary makahery azy reny mihitsy zay a anao zavatra ho tsara atao firenena ifanohana amin'ny reo lehilahy mpanao politika raha matoa Front National aiza ho aiza zany zao no tena hoe fikambanana apela mijoro a eo amin'ny sehatry ny fandraisana andraikitra efa nisy ve a ireo ampela nivoaka avy eo aminareo tokoa hoe lasa nalain'ny olona ny asa trano tafita tamin'ny sehatra samy hafa ny tenako manokana moa de miara-miasa akaiky amin'ny fanjakana sinoa iraha antsika nahita zany teto amin'ny firenena de iraha antsika nahita reny natongavany ministra sinoa sarotra be zany miditra fanjakana sinoa zany fa raha antsika malala koa fa manisany matanjaka maneran-tany ny sinoa eo amin'ny sehatry ny ekonomia amin'ny toekareny lako tsiny matetika le teny vahiny
eo ami'setra ny toekarena matanjaka kanefa ny vice premier ministre amin'ny fampianarana sinoa ny tonga taty amin'ny école petini misy dikan'izay zany hoe rahantsika malala zany fa zava-dehibe zay noho izany a de ireo apela avany ambavolo na any amakeny vohatra zay vita baccalauréat de ampianarina ny teny sinoa mahazo diplôma izy am'zany fa tsy hoe ampianarina amin'ny teniteny fahatany nareo fa mahazo ny diplôma ACSK 1 2 3 4 5 ary misy reo apela reo ho avoakanay anohy fianarany any sinina raha ohatra ka vita somatsara araky ny laniny fanjakana sinoa azy tokony hiditra amin'ny université ao koa reo apela zay jereo nye reto mpianatra be dehibe vita fianarana izy reo de ao koa reo apela zay omanina hiasa amin'ny orinasa de manaja n'le lalàna tsara lay sinoa satria raha malala fa zao tontolo zao de idiga ny fanjakana sinoa manaraka an'izay ao reo apela zay ho avoakanay ary jereo nge reto apela mifanampy miasa mifanohana reny de vokatra ataon'ny apela ka na de fotoana foy azy noho ny sokafan'ny apela jereo ny amaronay manana be dehibe zay district efatra nge efa mameno anay any fianaratsoa ary ho fenonay zany retretra zany ny district manaraka manao ny ezaka zay de ny ao atsirabe jereo nge ny eto Antananarivo jereo nge firaisana fahatelo faefatra fadimy fahenina fa misy anay daholo ary efa mangataka koa ny any firaisana hafa fa ataonay mipetrapetraka mivoaka tsara manany zavatra ataony manany ny asa ataony reo apela rehetra reo mba tsy hokobaka ambava ny zavatra atao de manokatra ndray zay anokatra anampatondrazaka tsy ho ela zao zay fanontaniana farany ramatoa Front Nationaly manahoana ny hoe tena lalatsainy ny apela mijoro ve ny fampitoviana ny lasa ny vavy am'zo na de ny soratra masina azy milaza fa ny lany lohan'ny vavy ekena ny soratra masina ny teny hoe ny lany lohan'ny vavy ekeny zany fa ny lehilahy koa raha tsisy vehivavy soratra ny masina koa fa ny teny eny zany filaina ny vavy sy ny lahy za de milaza fa tsy mitovy ny lasy ny vavy satria sexe fotsiny inona moa ny lazantsika ny sexe lahatsy iny le teny vahiny iny aloha de efa tsy toviny matetika koa ny hery na ny force de tsy mitovy ary zay nge mahatonga an'ireny lehilahy reny mamono vehivavy satria maniny mihitany hoe matanjaka izy reo zany aloha de tsy mitovy farany ato kosa manana be dehibe vehivavy noho ny lehilahy eny ary isoraka anao ramatoa saoby mampionina raha mahafalisoa Front Nationaly ny ampela mijoro nitondra ny dinidinika tamin'ity atoandro ty mankasitraka monsieur Michel ndresadresaka ny resaka apela mijoro isika mino ary apela fa nafinaritra anao ny dinidinika na de foy ary mbola ho avy manaraka monsieur Michel fa raha tianao nanao apela raha tianao niaraka aminay ataokokena mino fa aneponako aneponareo koa ny tenako ka hoe aho hoe io misy numéro telefôna manatona ny apela andao hiaraka ijoro anavitra ny ankonatsika tsirairay avy anavitra ny figalentsika tsirairay avy ary andeha anavitra fokotanitsika tsirairay avy ary ny fitambara fokotany voaavitrytsika de manavitra ny filanetsika veloma tompoko soranay koa tsika rehetra toplasy tombavy naharitra ny aino hatramin'ny farany naharitra ny jery hatramin'ny farany ny dinidinika ny fanaovana tamin'ny ramatoa saoby mampionina raha mahafalisolo Front Nationaly ny ampela mijoro makasitraka tsika rehetra ihany keo toplasy tombavy